Miarabantsika mpianakavin'ny finoana rehetra any amin'ny isa-tokantrano isam-baravarana ry havana mahatratra tian'io zoma fa 14 ny volana aogositra 2024 ity hanatanterantsika indray ny alin'ny martyr ary zany dia mbola ibanjinantsika hatrany ny lohahevitra manao hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino fa zay ho jerentsika manokana ary anympanana zao alin'ny martyr izao dia ny koretianina faharoa toko faefatra andiny ny fahenina ambin'ny folo manao hoe ary tsy ketraka izahay fa na dia mialevina aza ny toetra ivelany dia avaozina isanandro sanandro kosa ny toetray anatiny. Ndia ary iomana isika ry havana malala ka ny salamo 7:7 ny ndiny ny voalohany ka hatramin'ny 7 no iderahantsika an'Andriamanitra. Salamo 7:7 ny ndiny ny voalohany hatramin'ny 7 aorian'izay ny hira faharoa, hira mainty milaly, hira faharoa ataontsika ny andininy 3. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, ho amintsika rehetra ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo, ilay vavolombelona marina sy lahy matoa amin'ny maty ary lehibe ny mpanjakany tany. Amen. Ideran'Andriamanitra isika amin'ny famakina ny salamo 7:7 ny andiny ny voalohany hatramin'ny 7 manao hoe amin'ny anaran'ny tompo. Misaoran'i Jehovah ry fanahiko ary zay rehetra atao anatiko, misaora ny anaran'ny masina. Misaoran'i Jehovah ry fanahiko ary aza misy adonoinao ny fitahiny rehetra, zay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manavitra ny ainao tsy hidina ny andavaka, zay manarona famindram-po sy fiantrananao, zay mahavokisoa ny vavanao, ny fahatanoranao modindray toy ny an'ny voromahery. Jehovah manao fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra pahoriana, efa napahafantatra Mosesy ny lalakalena izy, ny zanak'Isiraely napahafantary ny asany. Amen. Ivavaka isika, misaotra anao, mideranao, mankalazanao zahay ry Tompo Andriamanitra rainay any an-danitra
rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy eo. Misaotra sy mankasitraka anao izahay noho ny fitondranao ny fiainanay tsiraray avy, ny fiainan'ny fiangonana sy ny firenena. Anio Andriamanitro dia mahatsiaro manokana izahay ny martiora malagasy, ireo vavolombelon'ny finoana na afoy ny aina ho fampijoroana ny fiangonana. Misaotra anao izahay fa tompon'ny tantara tokoa ianao, tompon'ny fiainanay sy ny hoavy rehetra, ary dia isaoranay manokana anao Andriamanitro ny fisokafan'ny fiangonana indray ankehitriny, ny fiangonana mijoro, vavolombelona fa miasa ianao Andriamanitra. Mangataka aminao ary izay Andriamanitro, eo ny fahalemena, eo ny heloka sy fahotana, ny tsy fahampin'ny finoana sy ny fahatokiana ty anatinay. Mangataka aminao izahay, mamela ny helokay tsiraray avy, mamondrafo aminay, aidino anatinay ny fanahinao masina, hamela ny helokay, hanamasina anay, hampijoro sy hampahery anay. Dia taio indrindra koa ity fanompompivavahana ity, ny fandaharam-potoana amin'izao takariva sy alina izao, iainanay mandrakariva eo ambany fahasoavanao ary ombonanay fiainana amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Dia ny voninahitra ho anao ray zanaka ary fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Dia mbola anterina hatrany ny fiarabanantsika rehetra ry havana, miaraka manatanteraka ity aliny martiora ity. Ny filazana tany am-piandohana moa dia efa fantatsika ny hoe tsy misy ny fiombonana ty am-piangonana amin'ny aliny martiora, fa izao kosa dia tanterahantsika any amin'ny isan-tokantrano zany aliny martiora zany, ary dia mizara anankiroa zany ny fandaharam-potoana zao alina izao. Ny tapany voalohany zao miainga eto amin'ny tranon'Andriamanitra zao ny fanompompivavahana, dia miara-miaina sy manaraka izany isika. Rehefa mifarana kosa zao fanompompivavahana miampita any amintsika tsiraray avy isan-tokantrano zao, dia manohy izany araka izay mahamety azy isika any amin'ny isan-tokantrano, araka izay efa fandaharana nampitaina amintsika miloha tamin'ny tambajotra serasera. Ary dia verina ry havana fa ny tena fiainantsika any amin'ny isan-tokantrano, zany aliny martiora zany, zany ny tena endrika sarisary nataony martiora tamin'ny fotoanandro, fa tsy dia nanana fotoana anaovana fivirimbe miaraka izy ireo, fa tany an-davabato, tany am-pierena, tany amin'ny tokantrano miafinafina tany no nanatanterahany fiainam-bavaka. Ka dia maniry indrindra ry havana ny anatanterantsika izany mba hampitombo ny finoantsika, tena iorenany finoantsika sy ny fahatokiantsika an'Andriamanitra, ka tanteraka tokoa ny lohahevitra izay banjintsika mandritra ity volana Aogositra ity hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Dia ny fandaharam-potoana manaraka eto zany dia irosisika amin'ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra, eo ny toriteny sy ny fampianarana. Dia mifarana zao tapany voalohany zao dia isika manohy izany araka izay mahamety antsika any amin'ny isan-tokantrano. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Ataontsika ary zao ry havana ny era faha-efatra amby roapolo sy valonjato, ny andininy voalohany, faharoa ary faha-efatra. Hira faha-efatra amby roapolo sy valonjato, ny andininy voalohany sy faharoa ary faha-efatra, dia hitsangana izay tari-bavaka sy hamaky ny soratra masina. Manditanari isaurana nyanararau naseunau ni ari-ari ni eri ni fiti
fitiavanao. Fa ny fiangonana najoro ho fiorenam-pamarinana dia vatolambitsikoro sy andre azo ifikirana. Iteninao Jesosy mpandresy no ny faharandrasalama, tanaty memy mifanesy sy fiakarana malama. Fa ny fiangonana najoro ho fiorenam-pamarinana dia vatolambitsikoro sy andre azo ifikirana. Ilaina antsono maritiora fitarikyandrona nazava, namerovero tony miora nadroka aisina isava. Fa ny fiangonana najoro ho fiorenam-pamarinana dia vatolambitsikoro sy andre azo ifikirana. Andetsika riavana iombona amin'ny vavaka fangatana ny fanahy masina. Misaotra anao zay Andriamanitra ny amin'ny fotoana omenao anay ankehitriny, ahafahana indray mamaky sy mihaino ary mandre ny hafatra avy amin'ny teninao. Mangataka izay Andriamanitra, ny fanahinao masina no hitaridalana anay ho amin'izany, ka ny mpanomponao izay nofidinao hamaky ny teninao ho fiainonao hery, ary ny mpanomponao hitondra ny hafatra avy amin'izany teny izany koa dia omenao azy ny teny, ilay teny fiainana ho anay rehetra izay andray sy haino izany teny izany amin'ity alina ity. Ry Tompo tsara indrindra ho fantatray fa ny teninao no mahatonga fiadanana ao anatinay, ary ny teninao no mahasitrana anay amin'ny aretinay rehetra, na ny nofinay izany na ny fanahinay. Koa tanterao aminay ny teninao Andriamanitra mba hanananay fiadanana, mba ho voninahitra ao ihany izany, fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao Tompo no angatahanay sy hanaovanay izany vavaka izany. Amen. Okaro raisitsika ny epistilo an'ny Korintianina faharoa toko fahaefatra dimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Korintianina faharoa toko fahaefatra andininy fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Fa ny zavatra rehetra dia natao noho ny aminareo mba hitombohan'ny fisaorana ho voninahitr'Andriamanitra noho ny fitombon'ny fahasoavana amin'ny maro. Ary tsy ketrika izahay fa na dia mialevina aza ny toetray ivelany dia avoaziny isan'andro koa ny toetray anatiny. Fa mifahorianay maivana izay vetivety foana dia maika miasa fatratra indrindra ka mahatanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay. Raha tsy mijery ny hita izahay fa ny tsy hita, fa ny hita dia ho vetivety foana, fa ny tsy hita no haharitra mandrakizay. Ray masino manamasinana ay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mialohan'ny tondrana ny fampianarana sy ny fampaherezana antsika riavana dia andeha ataontsika izao ny hira fahadimy amby fitopolo amby zato ny andininy voalohany sy ny fahaefatra. Hira fahadimy amby fitopolo amby zato ny andininy voalohany sy ny fahaefatra.
dia mbola ampitomboina ho amintsika mandrakariva riavana ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesu Kristy Tompo. Amen. Mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Zay le loha hevitra tena iainantsika mandritra ny volana Aogositra, ary dia manaraka ny alin'ny martiora isika amin'ity takariva ity. Banjinina manokana arak'izay efa voalaza teny am-piandohana ao anatin'izao alin'ny martiora zao ny Koritianina 2:4 andininy 5:40 manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, ary tsy ketraka izahay fa na dia mialevina aza ny toetra ivelany dia avaozina isan'andro san'andro kosa ny toetray anatiny. Amen. Ny alin'ny martiora tahaka izao riavana, eo indrindra tokoa moa ny hoe fahatserovana ny martiora, fa tsy tokony hipetraka ao amin'ny fahatserovana fotsiny zany, fa tena hikolokoloana, hanefena ny fiainantsika kristianina ankehitriny mba hanana ny fiainan'ny martiora. Hanana ny fiainan'ny martiora. Mora-pitenenana anie le hoe ho mahatoky hatramin'ny fahafatesany. Fa raha izao tokoa moa zany misy fanenjehana ohatrany tamin'ny andron'ny martiora ka izay mivavaka sy mivorivory, tsy hoe tsy azo atao fotsiny, fa tena enjehana sy vonoana, afaka hijoro ve isika? Atoky hatramin'ny fahafatesana ve isika? Ka izay indrindra no anton'ilay alin'ny martiora ao ny fahatserovana, fa tena hitezana ny fiainantsika hanan'izany tena hoe fiaina ny fanolora-tena hatramin'ny fahafatesana. Mbola hitondrantsika fanazavana ihany io Koritianina 2:4 manomboka amin'ny 5:40 ka hatramin'ny 9:20. Mbola ho avy eo koa ny tompon'andraikitra amin'ny AFF hamitina amintsika ny tantaran'ny martiora malagasy, fa mba hahatonga atsika tena mahatoky hatramin'ny fahafatesana hanana ny fiainan'ny martiora dia zavatra anankiroa no ezahantsika atao. Voalohany zany dia tena iainantsika ny fiainam-bavaka, ny fiainana ny tenin'Andriamanitra. Ataovy izay mba hatateraka an'izany amin'ity alina ity hoe ianao io izay manaraka ity alin'ny martiora ity dia tena miaina ny vavaka, miaina ny tenin'Andriamanitra. Ho azavaina ny tenin'Andriamanitra dia raiso tsara ampaherezana anao hanan'izany fiainan'ny martiora zany. Zay ny anankiray riavako. Fa ny anankiray faharoa dia izay ihany koa ny hoe hamerenana reny tantaran'ny martiora reny, vavolombelon'ny finoana, mba hahitanao hoe hay moa zany tokoa, ka manahoana, inona ny tokony ho ataoko. Fa raha mijery sika na ao amin'ny testameta taloha na atao amin'ny testameta vaovao na amin'ny andron'ny fiangonana kristianina malagasy dia ny akamaroany ny mpanompo voantson'Andriamanitra dia maty martiora avokoa. Hamerina kely zany tantara zany mba hieritreretatsika tsara fa tantara moa no tena votoatiny amin'izao alina izao. Ao amin'ny testameta taloha dia maro ny maty martiora. Voaperikopa tamin'ny lahady moa dia efa nitenenina sy ny tany saina tao daholo ireo olo malaza ny finoana tao amin'ny testameta taloha, maro tamin'izy ireny ny maty martiora. Vitsivitsy ihany no lazaiko mandray zao tsika hoe Isaia mpaminany dia maty martiora no tsofaina. Jeremia maty martiora tany Egypta ary dia very faty tany. Ezekiela maty martiora tany Babilônia. Ao amin'ny testameta vaovao ihany koa maro ny maty martiora, fa izay hotsongaiko fotsiny dia ireo apôstôly 12, Jodasy moa zany fatatsika ny efarany, fa ireo apôstôly rehetrarehetra ireo akoatrin'ny Jaona apôstôly. Jaona apôstôly ihany no maty tamin'ny fahanterany, kanefa dia nijaly tany amin'ny nosy Patmo. Izy moa le tao nosy Patmo nanoratra ny Apokalipsy, izy no maty tamin'ny fahanterany. Fa ao amin'ny testameta vaovao ny apôstôly dia saky maty martiora avokoa. Jakoba zanak' Zebedio, io ny apôstôly
martyra voalohany no tapahan-doha tao Jerosalema. Petera le mafana foa maty nomboana tamin'ny hazo fijaliana, ary de niteny izy melohan'ny anomboana azy tamin'ny hazo fijaliana hoe ho faty martyra omboa hoe amin'ny hazo fijaliana, kanefa zao alao itsongoloka, lohaka ataoko ambany fa ny lohako atao ambany, fa tsy mendrika ahy ny tovy fahafatesana amin'ny Jesosy Kristy. Jakoba lay filohan'ny fiangonana tao Jerosalema de maty martyra ihany koa, nazera aveny ambony tilikambo 30 metatra, ary rehefa nenjera tany ambany mbola tsy maty fa mbola nitaritaritina indray nentina tany amin'ny toerana lay nangalany devoly fanahin Jesosy dia nivonoina tany. Iandre maty martyra nomboana tamin'ny hazo fijaliana ihany koa, ary melohan'ny anomboana azy tamin'ny hazo fijaliana dia hoy izy hoe efa ela no naniry sy niandry zao fahafatesana martyra izao. I Filipo maty martyra nomboana tamin'ny hazo fijaliana ihany koa tany Frizia. Bartelemi no fantsihana velony ary no tapahan-doha dia maty martyra. Tomasy maty martyra no le foniny. Matio maty martyra no vonoina tamin'ny sabatra, ary Simona Zelota dia maty martyra no tsofaina tahaka ny Isaia. Tatsika amin'izany fa maty martyra avokoa afa-tsy Jaona apôstôly. Paoly apôstôly zay manoratra an'ireo epistily, izy moa tsy anisan'ny 12 fa Paoly apôstôly araka ny fatatsika dia mijoro amin'ny apôstôly azy no nisehon'i Jesosy Kristy taminy, dia izy rehefa nigadra tany Roma ary rehefa mivoaka ny figadrana dia novonoina maty martyra ihany koa. Zay zany ny tamin'ny testamenta taloha. Ny testamenta vaovao dia ho haintsika ary mbola ho lazaina amintsika eo ny teto Madagasikara hoe raha salama martyra no le fonina, hitako ny lala tsara ka izorako izao amin'ny endrika falifaly sy miramirana. Nahitan'izany re Rafaralahandre Mazoto martyra lehilahy voalohany, nahita ny rahasalama dia eny koa fa nanolo tena ho faty martyra no le fonina. Ao reo navarina teny Ambohipony no le fonina teny Ambohipotsy, ao navarina tao Ampamarinana no Torahambato teny Fiadanana, ary eo koa zay nodorana velona teto Faravohitra. Ny fanontaniana ngezabe dia zao, ny fanontaniana ngezabe dia zao hoe na tamin'ny andron'ny testamenta taloha, na tamin'ny andron'ny filazany tsara, na tamin'ny andron'ny martyra malagasy dia zao, nahoan'ireo navita nahafoy hatramin'ny aina, nahoana izy ny tsy natahotra fahafatesana, nahoana izy no natoky hatramin'ny fahafatesana. Dia anankiray mamaly izany ity Koritianina faharoa 4 ny 9:20 ka hatramin'ny 9:20 ity. Overenako vakiana mba hitoetra tsara aopontsika ny tenin'Andriamanitra. Ary tsy ketraka izahay fa na dia mialevina aza ny toetra ivelany, dia avaozina isan'andro san'andro kosa ny toetra ianatiny. Fa ny fahorinay maivana zay vetivety foana dia maika miasa fatratra indrindra ka mahatanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay, raha tsy mijery ny hita izahay fa ny tsy hita. Fa ny hita dia ho vetivety foana, fa ny tsy hita no maharitra mandrakizay. Tsy ketraka izahay. Paoly apôstôly maty martyra no nanoratra eto, zany eo anatin'ny fianakaviam-ben'ny martyra. Tsy ketraka izahay ao anatin'ny fanenjena, ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny fangirifiriana. Tsy ketraka izahay, zany hoe tsy kivy izahay, tsy matahotra izahay, tsy mangorohoro izahay, fa na dia mialevina aza ny toetra ivelany dia avaozina isan'andro san'andro kosa ny toetray anatiny. Ho anareo izay manana baiboly eo am-pelantanana dia misy dikateny avy amin'ny dikateny fototra ery ambany ery le hoe
toetray ivelany na toetray anatiny, olonay le maha olona zany, na dia mialevina aza ny maha olona anay ivelany, dia avaozina isan'andro san'andro lay maha olona anaty. Le maha olona ivelany zany dia le vatana sy nofo mialevina sy miareraka, fa le maha olona anaty dia ny saina sy ny foariny fanahy. Dia io no lazainy eo, le maha olona ivelany ity nofo sy vatana ity dia mialevina sy miareraka ary lalan'ny fiainany velony zany ry havana, araky ny andro son'ny taona dia miareraka ny nofo, miaosa, mialevina ary tsy maintsy ho tonga amin'ny fahafatesana. Zay ny lalàna ny mahanofony nofo, tsy misy afaka miala amin'izay lalàna izay. Ary io nofo io akoatran'izay miaosa sy miareraka izay dia lazoin'ny fiainana, lazoin'ny ady maro samihafa, lazoin'ny aretina. Zany ny zava-misy eo amin'ny maha olona nofo. Fa raha izay ny tsy maintsy izoran'ilay nofo, dia hoy Paoly apôstôly maty martyra hoe avaozina isan'andro san'andro kosa ny toetray anatiny, lay maha olona, fanahy maha olona, ny fosiny saina ary fanahy avaozina isan'andro san'andro. Dia mazava tsara zany fa le hoe nofo miamijotso amin'ny fahafatesana, fa ny olona miaina tsara ny tenin'Andriamanitra sy eo amin'ny Kristy, ny fiainam-panahiny dia avaozina sy ampahiresina mandrakariva. Ka rehefa tena miaina zany fiainam-panahy zany izy dia tsy matahotra intsony ny fahafatesana, tsy matahotra ny martyra, satria ny tena fiainam-panahy no zava-dehibe sy iainana. Ary zay no ampitaina amintsika ny hoe manao zao aly martyra zao rehefa misokatra amin'ny fiangonana ka mivavaka, ity fivavahana ity dia ampahirezana antsika iaina ny fiainam-panahy, atanjaka amin'ny finoana fa izay ny maha olona, ary rehefa izay ny tena iainantsika mahatoky hatramin'ny fahafatesana isika. Dia hoy ihany Paoly apôstôly rehefa mijery hoe lay fiainana mahanofo mitondra fijaliana sy fahoriana, nefa rehefa avaozina ny fiainam-panahy dia hoy izy hoe fa ny fahorianay maivana zay vetivety foana dia maika miasa fatratra indrindra ka mahatanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay. Le fahorian'ny nofo, le fiainana eto an-tany dia tsy misy dikany, maivana, fa ny fiainana mandrakizay, lay maharitra mandrakizay dia feno voninahitra mavesatra dia mavesatra. Eo zany le fampitahanany hoe fiainana tany sy ny fiainan-danitra. Ka raha ny fiainan-danitra sy ny fiainam-panahy no zava-dehibe amintsika, dia vetivety foana ny zava-misy, mandalo sy miserana ny eto an-tany. Ary io fahoriana mandalo io olana mandalo io zavatra rehetra mifamoafao io fanenjehana samihafa io dia tsy misy dikany fa maivana zany. Ary reny fahoriana, fijaliana, fitsapahana, io zava-manjoantsika io le lazan'ny soratra masina hoe hazo fijaliana. Ka rehefa matanjaka ny finoana, matanjaka ny fiainam-panahy, matanjaka le maha olona anaty, na manahoana endriky ny hazo fijaliana, endriky ny fahoriana maro samihafa, dia maivana zany, vetivety foana zany. Zay nge mahatonga an' Jesosy Kristy baiky ny mpianatra, ahoana hoy Jesosy Kristy, entony izy iokako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sy tsy miavonam-po aho, dia ahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo. Entony azo fijalian'ny tompo, ento amin'ny finoana sy ny fiainam-panahy matanjaka, dia ahita fifaliana, ahita fitsaharana sika. Dia mbola mitory avako ny tenin'i Jesosy Kristy io, fa hoy izy hoe maivana ny entako.
rehefa miaraka amin'ny tompo matanjaka ny finoana sy ny fiainam-panahy mitoy ny fiainam-bavaka sy ny fiainana ny tenin'Andriamanitra maivana ny fahoriana maivana ny azo fijaliana ary miteraka fifaliana anaty sy fahasambarana ary izany farany ry havako matony martyra maty martyra sa nahafoy ny aina tsy natahotra fahafatesana natoky hatramin'ny fahafatesana satria nanantena satroboninahitra dia mamarana azy Paoly apôstôly ny hoe ny fahorianay maivana izay vetivety foana dia maika miasa fatratra indrindra ka mahatanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay dia hoy izy eo amin'ny 9:20 raha tsy mijery ny hita izahay fa ny tsy hita fa ny hita dia ho vetivety foana fa ny tsy hita no maharitra mandrakizay nahafoy ny ain'ny martyra tsy natahotra fahafatesa satria nahoana tsy ny hita no jereny fa ny tsy hita tsy izao tontolo izao feno hazo fijaliana no mbana teo amin'ny fiainany fa ny fiainana mandrakizay ampiomanin'Andriamanitra ho azy dia afaka manao tsoakevitra mazava tsara zany sika ry havana fa ny mino mahatoky hatramin'ny fahafatesana ka tsy matahotra tokoa ny fahafatesana dia izao eo ny fiainana hita ny fiainana ara-nofo eo ny fiainana tsy hita ny fiainana ara-panahy sy ny fiainana mandrakizay iza ny mahavesa-danja aminao iza ny mahavesa-danja aminao fa raha le mbola hita maso foana no mahavesa-danja aminao hoe inona no anay inona no sotronay ahoany ty fandehanty azy ty raha vao io no mbany eo amin'ny fiainanao mandeha ho azy matahotra fahafatesana ianao fa raha ny fiainam-panahy ny mahavesa-danja ny fiainana ny tenin'Andriamanitra ny fiainam-pinoana anatenano ny fiainana mandrakizay izay tsara lavitra tsy matahotra fahafatesana ianao tsy misy atahoranao na inona zany akory tsy midika io tokoa ary fandeha androso ao amin'ny fahafatesana fa rehefa tena mahavesa-danja aminao ny fiainana ara-panahy ny fiainana ny tenin'Andriamanitra ny fiainam-bavaka ny fiainana anaty fiangonana dia izao tsy misy mampanahy tsy misy mampatahotra anao ny hita sy zava-misy mandalo eto amin'izao tontolo izao feno fahoriana satria velona mandrakariva ny finoana sy ny fanantenanao ka dia aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia homenanao ny satroboninahitra fiainana ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen. Sefecha
Andehantsika riavana iombona mivavaka fangatana, mivavaka isika. Isaoranay ianao Andriamanitra ny amin'izany teninao izany nampitondrainao mpanomponao. Teny mampatsiahy anay ny amin'ny ainan'ireo martiora, na ny martiora ny Baiboly zany, na ireo martiora teto amin'ny firenenay, ny ainan'izy ireo ny finoana ianao Andriamanitra, fa tena natoky hatramin'ny fahafatesana tokoa izy ireo. Misaotra anao izay Andriamanitra fa nomenao anay ny teny ahafahanay miatrika ny fahorianay, ary tsy izay ihany nefa no miatrika izany fa inonay ary antenenay fa miaraka aminay ianao, manala anay amin'ny fahakiviana, mampitombo anay amin'ny fanantenana, ary indrindra mampitoetra anay amin'ny fifaliana na dia mandalo olana sy fahasairanana azy izay. Ampitombo hatrany finoanay ianao Andriamanitra ka amin'ny hoavinay manontolo, ary indrindra ao anatin'izao vanim-potoana iainanay ny valanaretina sy ny areti-mandringana izao, dia ampitombo ny finoanay ianao ka nananay fahatokisana, eny fa na dia hiantra amin'ny aina aza izany finoana izany dia tsy alana andao anao izahay. Mivavaka izay Tompo ho an'ny vahoakanao isa-tokantrano manaraka izao fotoam-bavaka izao, ataovy tafalatsaka ao am-pon'izy ireo Tompo ny fahatokinanao, ary mangataka izay ho azy ireo amin'ny olana mampasairanana sedrainy. Raha misy amin'izy ireo Tompo ny ao anatin'ny tsy fahasalamana sy ny aretina, dia sitrano zany Tompo noho ny haben'ny famindramponao. Raha misy amin'izy ireo kosa mandalo fahoriana noho ny fahafatesana miantra, dia mangataka izay ny fanainao masina ampionina ary ampatsiaro mandrakariva fa ny fahafatesana efa nyresen'i Jesosy Kristy Tomponay. Maro ireo havanay ao anatin'ny fahasairanana, ao anatin'ny tsy fisina noho izao areti-mandringana izao, dia mangataka aminao Tompo ny vahaolana feno avy aminao no atolory azy ireo, ka aza velanao angaiay, aza velanao itoetra amin'ny tsy fisina, fa noho ny haben'indra fonao dia tanterao aminy teninao fa ny zanakao sy ny asan'ny tananao dia efa adidinao any. Dia ankinina fenao am-pelatananao Tompo ny fitohizan'izao fotoam-bavaka izao, ny amin'ireo vavaka ho asandratra aminao, ianao iaino zany, ianao amaly zany araka ny haben'indra fonao. Fa mangataka kosay ho an'ny fiangonanao, indrindra fa ny fiangonanao Jesosy Kristy eto Madagasikara, apetraka fenao am-pelatananao ireo mpitondra, ireo tompon'andraikitra maro samihafa isa-tsokajiny amin'ny rafitra sy ny ambaratonga mpitondrana rehetra. Fanainao masina Andriamanitra an'olo-pahendrena, ary indrindra anome hery ny fiangonana ianao amin'izao fisokafana vaovao izao indray, ka amin'ny fahatokiana feno ny fitantananao Andriamanitra no izoranao amin'izany fisokafana izany. Ary ny mpino rehetra Andriamanitra aza velanao hitoetra amin'ny fangatsiam-pinoana, aza velanao ho amin'ny fihemorana, fa raha sendra ho amin'izany izy ireo dia ny fanainao masina melombelona indray ny finoan'izy ireo sy ny fanantenany, ka tsiaro anao Andriamanitra, ka rehefa tonga ny fotoana hivoriana indray eto amin'izao toerana izao, dia nao hitaridalana azy ireo, ka iaona amin'ny fifaliana eto amin'izao tranonao izao izahay, ho voninaitry ny naranao. Maro Andriamanitra ny tiana ingatana aminao, fa indreto kosa izay miombona amin'ilay vavaka efa nampianarin'i Jesosy Kristy anay manao hoe: raha anay ao izay ny an-danitra, ho amasinany eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, ataony eny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meo anay anio ny anina saza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka namelana izy meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mialohan'ny tsanganan'ny filohan'ny AFF hitondra amintsika ny fintina momba ny tantaran'ny martyra malagasy, andery avako malala ataontsika ny hira fanampy ny voalohany ka ny andiny ny voalohany. Hira fanampy ny voalohany, ny andiny ny voalohany. Mitsangana ianao romino fa ilain'ny taninao, ny finoana ifikiro, mivonoana ianao.
manonona ny fiadanan'ny tompo ho antsika mpianakavy ny finoana na hatratra nyty andro fa 14 ny volana aogositra alin'ny martiora ity. Alin'ny martiora tokoa ny ataontsika amin'izao fotoana izao mba hampiorenana ny finoantsika ary mba hahafahantsika mijoro vavolombelon'ny Kristy hatrany hatrany amin'ny toerana sy amin'ny fotoana izay hitondran'ny tompo antsika. Ka mba hampiorina ny finoantsika sy mba hahafantarantsika ara ny mikasika ny tantaran'ireo martiora malagasy dia isy famitinana amin'ny andalam-pehezanteny vitsivitsy maromaro hahafantarantsika ny tantaran'ireo martiora antsika ireo. Fantarantsika tokoa fa nanomboka tamin'ny fanjakan'ny mpanjaka Ranavalona voalohany ny fanenjehana ny fivavahana kristianina. Nandritra izany fanjakan'ny mpanjaka Ranavalona voalohany izany dia maro ireo kristianina no niaritra fahoriana taona mony ainy nefa tsy nety nivadika tamin'ny tompo mara-piala amin'ny fofinainy izy ireo. Fantatritsika fa rehefa avy nikabary teny Mahamasina ny mpanjaka Ranavalona voalohany ny amin'ny andrarahana ny fivavahana kristianina dia maro ireo andriambe nitoroka an'ireo mpivavaka nanenjika an'ireo mpivavaka ary nahazo tera tany amin'ny mpanjaka mihitsy ary izy ireo ny amin'izany. Ka ireo izay kristianina tratra mbola nivavaka nanao ny fomba fivavahana kristianina dia nosamborina nampiarina tamin'izy ireo ny fomba feno abibiana tokoa ary maro tamin'izy ireo no maty. Fantatritsika fa tao ireo nolefonina teny Ambohipotsy, tao ireo navarina teny Ampahamarinana ary tao ireo notapahin-doha ary indrindrindrindra ireo nidorana velona teto Faravohitra. Nisy ihany koa ireo navarina ho andevo na etry teo amin'ny Antanatohatra ny firazanana izany. Mafy dia mafy tokoa izany nanjohan'ireo olona ireo izany. Mafy tsy zakan'ny olombelona nofy sy rà nefa vitan'izy ireo nitazona ny satroboninahitry ny fiainany hatramin'ny farany ary ny fahafatesana tokoa no nahazoan'izy ireo tombony. Mikasika ireo navarina ho andevo dia nampiarina tamin'izy ireo ny fampijaliana mafy ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy mihitsy aza ary nahetry ho tsy toy ny olona ny sasany tamin'izy ireo fa nampidoviana sy nampitahaina tamin'ny biby mihitsy. Araka ny voalaza eny ambony dia maro tokoa ireo martiora malagasy tamin'izany fanjakan'ny mpanjaka Ranavalona voalohany izany. Fa ny tena fantatritsika dia Rasalama martiora izay teraka tamin'ny 1790 ary nolefonina ny 14 aogositra 1730. Izy no martiora voalohany ary io andro nandefonana anazy io izany hoe ny 14 volana aogositra 1730 io no nanaovana ny fankalazana ny alin'ny martiora eto amin'ny sahan'ny FJKM. Raha Faralandriamazoto kosa no martiora faharoa. Fa ho antsika zanaky ny Fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara eto Tranvato Faravohitra dia tsaroantsika nandorana velona ireo martiora efatra teto amin'ny Faravohitra tamin'ny 20 ny volana Marsa 1770. Ka nisan'izany Ramanandalana izay nitondra voaka ary nidorana velona teto. Niara-nidorana tamin'ny teto ihany koa Andrea Tsiamba, Ramitrao, Andriampaniry izay vadiny Ramanandalana. Fa raha iverenana kely ny tantara dia izao. Misa 20 ireo olona
martiora voaheloka niaraka tamin'ny raha manan-dalàna tamin'izany fotoana izany. Voaheloka ho faty izy ireo, saingy ny 17 tamin'izy ireo dia navarina teny am-pahamarinana. Dia ireto avy izy ireo: Reniadana, Reniasivola, Andrenasandratra, Ranahatrarana, Ramaria, Ramainty, Rafaralazandrina, Rakotonome, Rabodimanga, Rafaralà, Raivoravao, Raivrasikina, Rafaravavy, Ramatoa, Razafy. Rehefa voavarina teny am-pahamarinana izy 17 mianaka ireo dia notsimponina teny ny teny ambanina am-pahamarinana ntolam-balon'izy ireo, ary mbola nentina indray teto faravohatra ary nodorana teto indray ny tolam-balon'izy ireo. Ny natongan'izy ireo nosarahana tamin'ny raha manan-dalàna sy Andretsiamba sy Ramitao ary Andriampaniry moa dia satria manana taranak'andriana ry zareo ireo ka tsy afaka nalatsatra fa dia nentina teto faravohatra nodorana velona teto. Izany ara no mahatonga ny isa-taona eto amin'ny sahan'ny Fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara manao ny alina martiora rehefa tonga ny aliny 17 ifody 12 aogositra. Ary itsika eto amin'ny fiangonana Tranovato faravohatra dia miaraka amin'ny mpino rehetra amin'izany fahatserovana ireo martiora kristianina izany, miray fo, miray saina, miray fanahy amin'ireo mpino avantsika rehetra isika isa-taona. Ary ny tantaran'ny martiora izay nolazaina tamintsika hiteo dia tsy entina hampatahotra antsika tsy akory fa kosa natao hanamafisana orona ny finoana. Ary inoana fa amin'ny fijoroan'ireo martiora ireo ho vavolombelon'i Kristy dia fanainga irosoantsika betsaka amin'ny finoana. Koa amin'izao fa 17 ny volana aogositra 2024 izao ariavana izay andiniantsika ny loha hevitra hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino dia asandratsika fa tsy misy mahasaraka antsika amin'ny tompo, eny na dia ny fahafatesana aza. Koaoka isika hijoro hiazavatra any na aiza no misy antsika na inona no manjoa antsika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Dia izao zany no antso ho antsika zanaky ny FJKM Tranovato faravohitra manontolo. Ry fiangonana Tranovato faravohitra, taranaky ny martiora ianao, fiangonana martiora ianao, koa miorena tsara aza miova. Amen. Mialohan'ny hamaranana izao tapany voalohany izao ry havana dia tiako ihany ny manazava ny fanohizana izao aliny martiora izao ho antsika any amin'ny isa-tokantrano. Ity fandaharam-potoana fanohizana ity sy izao fandaharana manontolo izao dia narafitra araky ny fanaontsika isa-taona ihany, fa izay tsy misy tsy ataonareo any amin'ny isa-tokantrano dia ny asa sy fampaherezana. Ka rehefa mifarana zany izao tapany voalohany izao dia manohy ianareo any an-tokantrano. Vakiko kely ihany le fandaharana hanohizanareo azy fa mety misy tsy naka tany amin'ny tambajotra tserasera. Natao malaladalaka ihany ty fandaharana ity taridalana fa isika any amin'ny isa-tokantrano no afaka manao zay mahatsara sy mahamety azy. Rehefa mifarana zany zao fanokafana izao dia miroso amin'ny fitondrana amam-bavaka isika, fitondrana amam-bavaka dia sokafantsika ny hira fa 930 sy 900, hira fa 930 sy 900. Misy andininy 7 reo dia manelanelana ny andininy no misy fitondrana amam-bavaka. Vita ny andininy voalohany, vavaka ho an'ny kristianina manontolo mba hanana finoana dia ny finoan'ny martiora, vavaka ho an'ny kristianina. Vita ny andininy faharoa dia eto amam-bavaka
ny fiangonantsika trano vato faravohitra dia ao zany ho eto mambavaka ny birao, ny fikambanan'olona sy dekona, ny tosafi, zany hoe ny herivelona manontolo eto amin'ny fiangonana eto mambavaka. Vita ny andininy fahatelo amin'ny hira 430 dia ho eto mambavaka ny marary, ny mpitsabo sy mpikarakara rehetra. Tena mila hoentintsika mambavaka zany, ho eto mambavaka ny marary, tsy ny marary zanaky ny fiangonana ihany fa ny marary rehetra. Ho eto mambavaka ny mpitsabo sy ny mpikarakara ara-pahasalamana zay tena miady mafy amin'ity valana retina Covid-19 ity. Vita ny andininy fahaefatra amin'ny hira 430 eto mambavaka ireo mahantra, ny sahirana, ny tsy anasa eto amin'ny firenentsika. Vavaka ho an'ny mahantra, ny sahirana, ny tsy anasa. Vita ny andininy fahadimy ho eto mambavaka ny tontolon'ny asa sy ny fandraharahana. Hitantsika fa tena mikirotana zany. Vitantsika le hira 430 andininy fahadimy, vavaka ho an'ny tontolon'ny asa sy ny fandraharahana eto amin'ny firenentsika. Ataontsika ny andininy fahaenina dia ho eto mambavaka ny FJKM sy ny fiangonana maneran-tany. Vavaka ho an'ny FJKM sy ny fiangonana maneran-tany. Vita ny andininy fahafito farany dia eto mambavaka ny firenena malagasy. Betsaka ny azo tononona amin'izany. Dia mandamina an'izay ianareo asitompona anjara isan'isany ao an-tokantranao manao zay fitondrana amambavaka izay. Aorian'izay afaka miala sasatra kely isika manao gote mahafinaritra ao an-tokantrano ao. Vita zay fialan-tsasatra kely sy gote mahafinaritra zay dia miditra amin'ny fotoa malalaka. Amin'ity fotoa malalaka ity araka mampahalalaka azy dia taridalana ihany no menantsika fa afaka manao zay mety tsika. Afaka manao zany fiarahamandinika soratra masina. Misy mitarika dia mba manao fiarahamandinika soratra masina sika. Misy ihany koa ireny boky azontsika ampiasaina amin'ny fitariana fiarahamandinika soratra masina ireny. Afaka manao koa tsika fifampizarana ny tenin'Andriamanitra. Tsy mila zavatra sarotra fa ataova ohatran'ny tamin'ny andron'ny martyra mihitsy. Misy ary tamin'ny andron'ny martyra rovitra baiboliny eo dia mba mamaky kely izy dia zaraina amin'ny hafa. Ka mifampizara tenin'Andriamanitra isika ao an-tokantrano ao. Dia afaka mihira koa tsika na mamerikira na manao zay hira iombonana. Averimbereny reny hira mainty milaly reny. Reny mantsy no natao tamin'ny andron'ny martyra. Any amin'ny firana hitantsika any hoe hira mainty milaly ary amin'ny fandroam-pejery. Tahaka an'izany zao ny efa nanaovantsika ny hira faharoa teo am-panombohana teo. Ary mamarana le fotoa malalaka manaova koa tsika ao an-tokantrano ao fifampitondrana mambavaka. Ho atsika ankonana ao an-tokantrano ao aoka hifampitondra amambavaka. Dia mbola azontsika hatsaraina sy amboarina arak'izay mahamety sy mahatonga tsara ny fiainam-panahy sy ny fiainana ny tenin'Andriamanitra ao antsika ao an-tokantrano. Vita izay fotoa malalaka izay dia efa ranony fotoana amin'ny hira 3:700. 3:700 mombahana ery Jesu Tompo fa maisina ny alina aty dia misy mivavaka trinité masina no mamarana azy. Mampahery antsika any amin'ny isan-tokantrano ry havana. Iainy zany alina martyra zany eo ambany fitarian'ny fanahy masina. Andeha ary hamarana izao tapany voalohany izao isika ry havako. Ataontsika ny hira 9:300 dia ho apetraka ny tsodrano. Hira 9:300 dia ho apetraka ny tsodrano. Nitena
ho tanteraka amintsika rehetrany ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompo. Ary ho an'izay maro anareo mba tsy ho tafitohina ary ametraka anareo tsy hanatsiny eo anoloan'ny vonany amin'ny firaviravona ho an'Andriamanitra tokana mpamonjy antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika ny voninahitra sy ny fahalebiazana, ny fanjakana sy ny fahefana hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.